Salamo faha-72. Nataon'i Solomona. Andriamanitra ô, omeo ho an'ny mpanjaka ny fitsaranao, ary ho an'ny zanaky ny mpanjaka ny fahamarinanao. Hitsara ny olonao amin'ny fahamarinana Izy, ary ny malahelonao amin'ny fahitsiana. Ny tendrombohitra hahavokatra fiadanana ho an'ny olona, eny, ny avona koa amin'ny fahamarinana. Hitsara ny olona ory Izy sy hamonjy ny zanaky ny mahantra ary hanorotoro ny mpampahory. Hatahotra Anao ny olona, raha mbola maharitra koa ny masoandro sy ny volana hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Hidina tahaka ny ranonorana amin'ny saha voajinja izy, tahaka ny ranonorana mivatravatra amin'ny tany. Ny marina hitrebona amin'ny androny, ary ho be ny fiadanana mandra-paha-tsy hisy olana intsony. Ary hanjaka hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina izy, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Ny mponina any an'efitra handohalika eo anatrehany, ary ny fahavalony hilelaka ny vovoka. Ny mpanjakan'i Tarsisy sy ny nosy handoa hetra. Ny mpanjakan'i Sheba sy Seba hanatitra fanomezana. Ary ny mpanjaka rehetra hiankohoka eo anatrehany, ny firenena rehetra hanompo azy. Ka hamonjy ny mahantra mitaraina izy sy ny ory tsy manan-kamonjy. Hiantra ny reraka sy ny malahelo izy, ary hamonjy ny fanahin'ny malahelo. Hanavotra ny fanahiny amin'ny fampahoriana sy ny fanaovana an-keriny izy, ary ho zava-dehibe eo imasony ny rany. Dia ho velona ireny ka hanome azy volamena avy any Sheba. Ary hanao fifonana ho azy mandrakariva izy, ary isan'andro no hisaorany azy. Hahavoaka-bary betsaka ny tany na dia any an-tampon'ny tendrombohitra azy. Hirondrona tahaka ny any Libàna ny fahavokarany, ary ny ao an-tanàna hidokadoka tahaka ny ahitra amin'ny tany. Ho mandrakizay ny anarany. Raha mbola maharitra koa ny masoandro dia hanorobona ny anarany, ary izy ho fitahiana ny olona, ny firenena rehetra hanao azy ho sambatra. Isaorana anie Tompo Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely, Izy irery ihany no manao fahagagana. Ary isaorana mandrakizay anie ny anarany malaza. Ary aoka ny tany rehetra ho henika ny voninahiny. Amena dia Amena. Tapitra ny fivavak'i Davida, zanak'i Jese.